Olona valo no namoy ny Inde vokatry ny valanaretina COVID-19 ny herinandron'ny efatra hatramin'ny 10 desambra. Efatra amby 6 folo 7 jato ny tranga vaovao vao marina tao anatin'ny 28 sy 8 arivo nanaovana fitiliana. 8 amin'ireo misedra fahasarotana ary 7 sy 7 jato no sitrana. Ho an'ireo tranga vaovao dia ny faritra Analamanga no azo lazaina fa ivon'ny valanaretina. 5 amby 13 ireo voatily ary 3 amby 14 sy 5 jato ireo ny fanirasery ka ny findrany. Manaraka avy eo Vakinakaratra izay nahitana tranga vaovao 7 amby 80 ary 100 noho ny fanirasery. 3 kosa Matsiatrambony izay nahitana tranga vaovao 3 amby 20 ary 5 amby 50 ireo olona ny fanirasery. Nampiatoana ny fampianarana ao amin'ny ambaratonga fototra sy ny vohitraivo ao amin'ny kolejy Saint-Michel Ambarbe vokatry ny trangana COVID-19. Araka ny fantatra dia mpianatra 20 no voany. Raha nambaran'ny DINEC na ny Direction Nationale des Écoles Catholiques dia ny sekoly tsirairay no mandray fanapaha-kevitra ara-pédagogique manaraka ny protocole sanitaire napetraky ny ministera ny fahasalamana arakaraka ny tranga miseho ao aminy. Miantso ny filoham-pirenena sy praiministra mba hijery ny fampiakarana ny karama ny mpiasa mpanjakana ny fivondronana ben'ny sindikan'ny mpiasa mpanjakana. Ankoatr'izay, manoloana ny fitarainan'ireo mpiasa mpanjakana ny tsy fisotrahana ny fiakarana gratsy ny avancement indrindra indrindra eo anivon'ny fandrarana ny fonjy dia mampaneno lakolosy ihany koa ny CSAEM. Ny DRH re tompoko dia direktera fotsiny fa tsy ministra ianao. Leo zava zay, ny DRH eran'ny ministera dia mitaraina aty aminay aty ny mpiasa mpanjakana rehetra, fa ianareo dia manao abus, dia mampitandrina zay eto. Ray zay, ny faharoa tsy ny DRH ihany amin'ny ministera fa hatrany amin'ny région io mijaly ny fonctionnaire ka dia mampitandrina zay eto. Averina ifandroany mampitandrina fa ho avy zahay io a. Matoa zahay miteny eto amin'ny télévision dia mampitandrina. Ny ambaranay dia tsotra, anandria matoa prime ministra sy ny filoham-pirenena, fantatrareo diso, fantatrareo loatra ny fahorian'ny fonctionnaire ny mpiasa mpanjakana, dia mametraka zahay eto dinio aingana ny fisongotan-karama ny mpiasa mpanjakana. Manantena izahay fa mikabary manaraka zay ataon'ny filoham-pirenena eo dia isy zay fisondrotan-karama zay ka miangavy zahay. Zahay milaza eto satria nareo mahafantatra, nareo ny tompony andraikitra voalohany zay fahorian'ny mpiasa mpanjakana zay. Ho avy ti ny faran'ny taona krismasy ho anareo any amin'ny ministera, toizo ny fanomezana ny krismasy ho an'ny mpiasa mpanjakana. Ho anareo any amin'ny gouvernement fa indrindra anao prime ministra sy ny filoham-pirenena, mbola mamerina zahay eto raha azo atao re. Ary fa hitahitana ihany amin'ny loi de finance ihany a, fa mba hampiakaro amin'izay, efa niaritra 3 taona ny fonctionnaire tsy miteny, manomboka eto zahay dia hiteny. Ny mpandraran'ny fonja nanomboka tamin'ny 1995 rehefa feno 20 taona ny asana ilay mpandraran'ny fonja, ny agent, ny contrôleur, ny grevier, dia tonga dia ajanonyzareo ny gradiny ho mpiasa io, mandra-pahatonga matapitry ny fahalaniany 5 taona. Nefa voalazan'ny lalàna article 44 ao anatin'ny statut anay a dia efa feno 20 taona ianao dans le corps a, dia immédiatement versé dans le corps supérieur. Ary ity zavatra ity dia zao zavatra tena mampalahelo. Nandehananay teny amin'ny 13 mai nanohananay ny fitondrana dia hoe fanovana ny tompony andraikitra teo amin'ny fandrarana ny fonja rehetrarehetra. Tamin'izany fotoana izany ary nanao PV ny conseil supérieur ny pénitentiaire nandefa ny dossier io. Fony ankehitriny a ny fopsy ny fonction publique sy ny finance nanakana zany tamin'izany fotoana zany, fa rehefa noteneninay ry zareo satria zahay mihoana tamin'ny isan'andro a dia nanaiky anao an'io dossier anay io. Ary ny zavatra mitranga ndre ankehitriny a, ilay tompona ndraikitra zahay nasorina ny soloana an'izao tompona ndraikitra zao dia nanakana an'io fisondrotan'ny mpiasa manerana ny nosy io. Ary tsindriko manokana, ny tenako manokana zao, nandefa taratasy tany amin'ny présidence nanjavina tsy hitapopoka i dossier io, ka eto a dia mampitandrina ary miteny fa raha tsisy fanapaha-kevitra faran'izay aingana zao rehetrarehetra zao zavatra zao a, de eto zay dia miteny apahibe fa hitao aminay ny mpiasa mpanjakana manerana ny nosy anohana an'izao hetsika zao, satria tena mampalahelo ny zavatra ataony ny tompona ndraikitra eo amin'ny fandrarana ny fonja.
le conseil supérieur zao fidina tsokosoko dia rehefa avy eo tsy fanasoavana mpiasany atao fa blocage mpiasa ohatra ny gadra faharoa ndray ny anaovana anay ny voafonja homena ordonnance de prise de corps na OPC fa ny agent ny greffier ny contrôleur ndray a dia bloquena eo amin'ny atao ino ity tsisy augmentation na grâce tony rehefa tapitra ndraiky amin'ny roapolo taona zany zay zany za plafonnendrareo.